Ivadika eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra kosa indray tsika manomboka eto. Tamin'ity androany tianko io hoe resantsika nandidina ny fifaninanana eo anivon'ny fiezama amin'izay baolina kitra izay satria dia androany no tanterahanareo milalao manasadalana efatra amin'ny super coupe sy ny fifaninanana antsoina hoe coupe omby izany teny amin'ny kianjam-paminaolandrehibe araka ny voalaza teo no nanatanterahana izay anisan'ny fantatra ary fahiatrika lalao famaranana ny ekipan'ny FC Ravinala sy ny FC Ravaval izay no hiatrika ny lalao famaranana ho an'ny super coupe ny BFC sy ny FBA kosa no hiatrika ho an'ny ambaraomby. Ny ekipan'ny FC Ravinala sy ny FC Ravaval ho an'ny super coupe, ny ekipan'ny BFC sy ny FBA ho an'ny ambaraomby no tafita amin'ny famaranana. Taorianan'ny manasadalan'ny fifaninanana baolina kitra karakarain'ny fiezana na ny fitaizana herin-jatovo malagasy natao teny amin'ny kianjan'ny Paominoandrehibe androany. Teo amin'ny super coupe aloha dia tany amin'ny niditra faran'ny lalao vao nahazo fandraisana ny ekipan'ny VFC Kiamboy Manarina tamin'ny alalan'ny baolina faharoa tafiditry Iridja. Ny ekipan'ny Beribozy akady fotsy anefa no nitarika tamin'ny sarena ohatra ny alohan'ny fialan-tsasatra. Raha ho an'ny vokatra hafa kosa indreo an'ny super coupe ary ny FC Ravinala Andrehibe izany dia nampiondrika ny FC Zanlady avy any Ambohimanara tamin'ny saronao iray. Ny FC Ravavala avy eo Tanàha kosa dia nampiondrika ny Zamiara avy Antsimbazaza tamin'ny sarena ohatra. Ho an'ny ambaraomby indray ny FBA avy any Nosoravaka dia nanotsana ny FC Varatra avy any Andrehibe tamin'ny sarena ohatra ihany. Tanjona amin'ny fikarakarana izao antsika izao ny amerina indray ny ilaza amin'ity baolina kitra ny fiezama ity raha araka ny fanazavana. Tanjona izany amerina indray le sampana baolina kitra eo anivon'ny fiezama. Na fahitanao azy taorinina andraisana ny fikatranana manahoana le sotrin'ny lalao ety anivon'ny fiezama ahitana fivoarana ihany le eo amin'ny afo teknika. Fivoarana misy kelikely mbola kelikely ny fivoarana amin'izao fa somary sarotsarotra kely no mifely ankizy ety anivon'ny fokontany izany. Marina fa any Karion no anaovana ireo famaranareo ireo amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana jona ho avy izao miampy ireo lalao ho fiady toerana.